Tahaka izao ny fitosahan'ny rano voatrandraka eto Ambodiakondro Ambatondrazaka. Entreprise de forage efa za-draharaha ity nanatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina sy ny minisiteran'ny angovo, ny akoran'afo ary ny rano eto Andoharano Ambodiakondro Ambatondrazaka ity. Tsy kabary ambony latabatra fa asa avy hatrany ny fanatanterahana ny velirano faha 11 famatsiana rano fisotro madio. Amin'izao fotoana izao dia efa mivoaka ny rano ary rehefa mivoaka ny rano dia rano be ny azo teto. Na dia ataontsika hoe nisy vato be ara tao dia tanteraka izany fa tena nahazo rano be eto Ambatondrazaka izany izao. Ny tenanay miteny moa dia zanaka Ambatondrazaka mihitsy ary marina fa hoe forage ny atao fa ty koa rano sotroin'ny ny vahoaka sy ny fianakavianay ao an-tanàna dia niezaka mihitsy izany izahay entreprise nanao an'ity forage ity mba hanazahoana an'izay résultat zay. Ao anatin'ny velirano nataony io tamin'ireny propagande ireny dia nitaterahany le izy, vao herinandro no nandalovany efa mivoaka ny rano. Nampiharina teto ny hairaha avo lenta, nahafahana nitrandraka hatrany amin'ny 43 metatra ambanin'ny tany hahafahana mamatsy rano fisotro madio. Tady habetsahan-drano izay tadiavin'i Ambatondrazaka androany sy ny mety fanitarana anazy. Dia izay nahatonga anay tsy nijanona teo amin'ny 35 metatra izay tokony teo no araka ny résultat ny étude. Fa tamin'ny fanombohana an'izy io dia natrehin'ingahy minisitra ny angovo sy ny rano ary ny akoran'afo ary hatramin'ny 1 maraina izy tsy natory. Famatsian-drano fisotro madio haharitra ho an'Ambatondrazaka ity voatrandraka ity ary lalan-doharano voajanahary no voatrandraka ka tsy atahorana ho ritra na hisy fihenana. Tiako tsindriana eto angambany fa tena hoe nappe artésien zany izy io, mivoaka ho azy na dia tsy misy pompage fa nefa moa tsy maintsy asiana pompage raha techniquement. Faharoan'izany, misy ny atao hoe essai de puits na le forage zany dia misy ny essai de nappe izay mbola hatao rehefa avy eo. Par rapport amin'ny changement climatique, efa ni-prendre en compte an'izay zany zahay satria raha ny bassin versant ty Ambatondrazaka ty Alaotra ty, rano milatsaka ao isan-taona dia misy mihoatra any amin'ny 3 milliards de mètres cubes par an.